Salut, merhaba, ți-i chiar ești atunci când ați așa în Pentecosta? Și ce chiar am nouă nezi o Pentecosta? Sau am în Pentecosta în Doamnea de două țări, ți-i chiar ui, în întoarele Pentecosta, în fiecare chiar în Pentecosta, are țări, ți-i chiar, reulă în țanga în Andrei Mancea, taonat în zan, bauar. Miluani, andrei, ce-ți că ania facea, de doar ce-i fava, fava ce-i că tu. Fane mas nu socio noi zaiari, mi-anțo noi zaia fi, ma menu ane tantera ca pe de bine zava, ce-am ta de menu ane, fa oca men fune țara raiave, nou, ca ți-o fi în zava, ce-a fa intuni zai, fa o fenu nou, ma nasa noi zai, ba ias, o natânte nou, anu că ce-am fața pana ni, fa andrei, nesa na reta reta lumba, fa nai, Andrea nou Andrean, de usur nu panu punau, ma te nawe ispuș tava mnot cu ca isfie cheken, am fie na nțara la iav, mi te nom ne nara de susi, amen. Inar na toi Pentecosta, na toi Pentecosta de am nulle li zoe fatie ruvana în mitina, în fane masn. Fan ni Pentecosta de ți fatie ruvana, fuți în fa fie na na mitin, sa ce isa cam mangata, cam fane masn e nou, de midna în fane masn. Are Andriamanitra te anatanteraka zavatra be dehibe amintsika, fa nefa Andriamanitra manatanteraka zavatra amintsika de amin'ny alalan'ny fanahiny. Jesosy dia niteny hoe mahatsara anareo ny fialako izy izy fa raha andeha aho dia anamboatra fitoerana ho anareo. Ahoana moa izany hoe Jesosy zao ve niteny dia hoe mahatsara anareo ny fialako maso andreo apôstoly? Fa rehefa niany Jesosy dia naniraka ny fanahiny izy. Satria tamin'i Jesosy mbola tetỳ an-tany dia mbola présence fizika aloha, fa rehefa nandeha izy dia naniraka ny fanahiny. Satria hoy ny ten'Andriamanitra tamin'ny asan'ny apôstôly a, toko voalohany ny andinin'ny fahavalo, dia zao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy, fa azo very ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'i Jodia, Samaria ary hatrany amin'ny faran'ny tany. Raha mbola le corps fizika an'i Jesosy zany mbola teto a, dia mbola tsy afaka nandeha nanerana izy. Fa rehefa niakatra tany an-danitra Jesosy dia naniraka ny fanahiny. Dia izay nahatonga an'i Jesosy hoe azo ery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo ka ho vavolombeloko any Jodia, Samaria ary hatrany amin'ny faran'ny tany. Izany hoe rehefa any an-danitra Jesosy dia manerana, izany hoe omniprésent. Inona ary ny afatry ny Pentecosta? Ny fanahy masina ny fanalahidin'Andriamanitra. Izany hoe rehefa natanteraka zavatra Andriamanitra dia mandefa ny fanahiny izy. Ary amin'ny alalan'ny fanahy masina no anatanterahan'Andriamanitra zavatra. Rehefa natanteraka zavatra Andriamanitra dia mandefa ny fanahiny. Izany hoe ny programan'Andriamanitra, ny planin'Andriamanitra, ny fikasan'Andriamanitra dia amin'ny alalan'ny fanahiny. Izany hoe satria ny fanahy masina ny fanalahidin'Andriamanitra. Ka izay zavatra tian'Andriamanitra tanterahana dia tanterahany amin'ny alalan'ny fanahiny. Ka ny fanahy masina ny fanalahidin'Andriamanitra izany nahatonga azy nandatsaka amin'ny fanahy masina tamin'ireo apôstôly tamin'ny andro Pentecosta tahaka an'izao andro izao. Ny fanahy masina no anovan'Andriamanitra tantaram-piainan'olona. Ka rehefa anova tantaram-piainan'olona izany Andriamanitra dia maniraka amin'ny fanahiny izy. Tsy vola tompoko no ampiasain'Andriamanitra, tsy arena, fa Andriamanitra dia maniraka amin'ny fanahy masina mba hahatonga anazy hanova tantaram-piainan'olona anankiray. Ny fanahy masina ny fanalahidin'ny fiainantsika iray manontolo mihitsy ireo olona natsangan'Andriamanitra. Tamin'ny alalan'ny fanahy masina nahafahan'Andriamanitra manangana ny olona. Ao anatin'izany izao Petera. Petera dia olona kanosa satria efa mpianatr' Jesosy izy, apôstôly izy, fa mbola navita nandahan'i Jesosy intelo ihany. Fa rehefa nidina tamin'ny fanahy masina dia nanomboka nitsangana izy ary nitsangany Petera sy ireo raiky ambin'ny folo lahy. Ny fanahy masina izany no manangana olona amin'ny hoavy. Faharoa, i Saoly a dia olona tsy nanam-poninina fa natsangan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahiny. Lasa mpanjaka i Saoly. Rehefa feno ny fanahy masina Saoly dia tena hoe naminany mihitsy ny aza.
fa zao nefa ny zavatra mampalahelo rehefa niala tamin'ny fanahymasina dia niala ny programan'andriamanitra, niala ny fikasan'andriamanitra, niala ny planan'andriamanitra tamin'ny fiainany, ary ny afarany a dia nisy olona nandefa zanatsipika fotsiny, iny tonga dia nitsatoka tany amin'ny fony saoly ary maty izy avy eo. Rehefa miala zany ny fanahymasina dia tena mihafaratra amin'ny fahafatesana mihitsy miala. Aoka zany ho fantatrintsika fa ny fanahymasina tsy manidintsidina fa ny fanahymasina dia hirak'Andriamanitra satria ny fanahymasina dia fanalahidin'Andriamanitra. Jery olona farantsika mialohan'ny hamaranana, Davida dia olona tsinitsinina, olona tsy manara-penitra mihitsy satria eny an-tsaha foana ny andro tokom-piainan'i Davida. Tsy mahafantatra an'izany vese zany. Fa zao nefa ny zavatra mahafinaritra. Rehefa anangana azy Andriamanitra dia nandefa ny fanahiny. Donge vakitsika tao amin'ny Samuela voalohany any toko fahina ambin'ny folo andiny fahatelo ambin'ny folo dia zao vaky ny teny amin'ny anaran'ny Tompo. Ary Samuela nandray tandroka feno diloilo ka nanositra azy teo amin'ny rahalahiny, ary ny fanahin'i Jehovah, inona hony? Ary ny fanahin'i Jehovah dia nilatsaka tamin'ny Davida hatramin'iny andro tsiny. Rehefa nilatsaka tamin'ny Davida ny fanahin'Andriamanitra dia navita anatiny, dia nanangana ny Davida ho lasa mpanjaka. Davida fantatrisika fa olona tsy manara-penitra, tsy mpiandrondry Davida. Ny tongony Davida dia feno fotaka satria eny an-tsaha tsy afaka anao nininona tera tsinitsinina. Fa rehefa nangan'Andriamanitra dia maniraka ny fanahiny. Rehefa nova tantaram-piainan'olon'Andriamanitra dia mandefa ny fanahiny, maniraka ny fanahiny. Ka ny afatra amintsika androany dia zao, aiza mitoky olona? Hoe fantatro eneny za mahafantatra olona ria, mahafantatra olona ao amin'ny fitsarana, mahafantatra olona any finansa, mahafantatra manam-pahefana zao a. Fa raha tia ho atsangan'Andriamanitra ianao dia aoka ingetaheta amin'ny fanahy masina, aoka niry ny fanahy masina, aoka ilona amin'ny fanahy masina mbola tsisy ohatra izany. Izany mahatonga amin'ny teny hoe ny pantekosta dia tsy fahatserovana, fa ny pantekosta dia ho antsika kristiana dia fiainana isan'andro isan'andro. Ho tsara ny eny ho avinao, ahita ho avy mahafinaritra be ny anao isan'andro isan'andro dia aoka ingetaheta amin'ny fanahy masina mbola tsisy ohatra izany. Fantaniana mipetraka dia zao, impiry moa ianao no mangetaheta amin'ny fanahy masina? Ho antsika hivavaka amin'izao fotoana izao dia marana ny afatra. Misaotra anao izay Andriamanitra fa tena tianay ianao. Mangataka aminao izay fanahy masina feno ianao mbola tsisy ohatra izany izahay. Ambole ho etaheta hifandray aminao izay fanahy masina, ampanirio etaheta ato anatiko, ampanirio etaheta ao anatin'ny olona izay manaraka izao afatra izao, izao fandaharana izao. Aoka ho fenoanao etaheta anao mbola tsisy ohatra izany satria ianao fanahy masina dia fanalahidin'Andriamanitra. Mino fa anao zavatra tsy takatry ny saina amin'ny fiainany tsirairay avy ianao, dia amin'irony fiainam-panahy vaovao izahay, amin'irony fiainam-panahy mangetaheta anao izay mio fiainana mifandray aminao, mio fotoana izay afany mifanerasera aminao fanahy masina, mio faniriana izay ifandray aminao. Ho anao ny dera sy ny aja sy ny voninahitra mandrakizay, amen. Misaotra an'Andriamanitra isika ny amin'izay a, mino fanandray anao a. Raha nahafinaritra anao ny video a dia aza dino ny like a, partage a, dia ampartao amin'ny namantsika rehetrarehetra, dia mirary soa indrindra manome fotoana antsika amin'ny herinany toy izao indray a. Veloma to